Manana andraikitra lehibe amin'ny fisoroana sy fanenana ny loza ary ny fiarovana ny tontolo iainana ny eo anivon'ny fohibe fitsarana fiara na ny DGSR ary misy mihitsy ny paikady napetraka izy ireo entina namafisana ny fanatanterahana izany dia ny fanentanana sy ireo fepetra maro noraisina. Jemima Radaniela sy Mamy Rasamboely. Fepetra iray napetraka ny teo anivon'ny sampandraharamosahana ny fitsarana fiara na ny DGSR entina anenana ny lozam-pifamoivoizana izay natetim-pitranga ny taona lasiny tamin'ireo fiara-pitatitr'olona ny fanaovana fitsiriana eny amin'ny tobim-piatsonana na ampanjakana izany na ho an'ny tsy miankina, izany hoe fitsiriana mialoha ny etany fiara alohan'ny engany. Raha tamin'ny fotoanany pasika fotsiny ohatra dia natratra 70% ny fiarana Rahamaso ary ny 70% tamin'ireo dia tsy afaka nandeha, ny roa tsy maintsy navadirina fouriera ary ny herim-boefolo tsy maintsy nofoanana ny fandehanana. Izany natao dia entina isoroana ny lozam-pifamoivoizana. Amin'ny fepetra miraisina anenana ny lozam-pifamoivoizana eto Madagasikara dia nandray fepetra maro izay. Voalohany, manao sensibilisation ho an'ny mpampiasa lalana. Ny mpampiasa lalana dia ny mpandeha tongotra, ny mpitondra fiara sy ny rehetrarehetra. Manao ihany koa izahay ny atao hoe contrôle inopiné sur route, zany filatsahana an-dalambe tampoka ijerena an'ireo qualité an'ireo fiara mandeha eny an-dalambe. Satria nahoana? Satria misy mihitsy ireo fiara izay tsy mandalo visite teknika, misy ireo fiara izay manao surcharge, misy ireo fiara izay mampiasa taratasy osoka. Raha tsapatsika tamin'ny herintaona dia misy karazana fiakarana lozam-pifamoivoizana nisy teto Madagasikara. Noho izay a dia nandray fepetra izahay indrindra ny fitateram-bahoaka zany a taxi be fitateram-bahoaka rehetra, nandray izahay fepetra ny atao hoe contrôle au départ na contrôle avant départ taxi bus. Izany hoe ny manerana ny Madagasikara rehetra alohan'ny ainga ny taxi bus iray a dia asiana fitiliana ara-teknika eny amin'ny gara routière mba isoroana ny loza na anenana ny loza izay mety afatesan'olo. Raha tsy ivina dia mindraikitra ny fitiliana sy fandraisana ara-teknika ny fiara rehetra eto Madagasikara ny DGSR. Misy ireo dingana tsy maintsy lalovan'ny fiara izay miditra eto Madagasikara, fandraisana ara-teknika izay vao mahazo ny matriculation malagasy, aorian'izay ny fahazoana carte grise ary tsy maintsy manao ny fitsiriana ara-teknika avy eo. Ho an'ny fiara-pitatitr'olona na taxi be na taxi vila na taxi brousse dia isaky ny efa-bolana no manao ny visite teknika ary isan-taona kosa ny fiaran'olon-tsotra, saingy misy foana ihany koa ny fitsiriana tampoka na ho an'olon-tsotra izany fa indrindraindrindra ho an'ireo fiara-pitatitr'olona. Ho amafisina izany fitsiriana tampoka sy eny am-pianganana izany amin'izao fetin'ny Pentecosta izao.